La 4G Batelma vous présente Ny Vavao. Ny vidiana entana mihoatra ny 3 hetsy ariary fa mety eo anatin'ireo 10 tsara vitana mahazo loka ianao. Ny 24 desambra amin'ny 1 atoandro ny fisarianao amin'ny page Facebook. Ary surprise ho an'ny ankizy avy amin'ny dadabe noelany amin'ny magazay. Dia ho toanantsika ireo kambodin'ny association ACAM amin'ny fanomezana kilalao sy akanjo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nolotra anao ny fampalalam-baovao. Raha fanafiana ny tombony zandarmeria tao mieritsetosika ny sabotsy alina teo atreto olona folo no voasambotra sy anaovana famotorana ary mbola mitohy ny fanadidina manodidina ny raharaha io. Tokony hiompana amin'ny famoronana asan'ny fanarenana ny toe-karena eto Madagasikara manoloana izao krizy nateraky ny Covid-19 izao. Izany sehatra mila tohanana ny fambolena sy ny fiompiana ho ny Organisation Internationale du Travail. Ny farana androany tena akadindravola ny fitsarana miaramila ho an'ny distrika ny Ambohidratrimo. Tsy araka ny eritreretana ny isan'ny tanora tonga teny an-toerana ka nampikorotana ny fanaminana. Tsy ampy ihany koa ny karatra maitso. Nivoaka an-dranomasina ny maraina teo ilay revidoza Shalanina. Tsy misy intsony ny atahorana raha ny fanazavan'ny sampana mpamantatry ny toetry ny andro. Faritra vitsivitsy sisa no mbola ahitana filazana fahabetsan'ny rotsakorana. Maresaka iraisam-pirenena any Arabia Saoudite mety hivoaka ny fonja ny volana martsa 2024 avy izao ilay mpitolona iray ho an'ny zony vehivavy any an-toerana. Ny taona 2024 no nahiditra amponja izy io. Isan'ny tolona nataon'ny fahafahan'ny vehivavy hitondra fiara. Ny adidinina avy hatrany. Salandra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanamboatsika ny vaovao raha fanafiana ny tombony zandarmeria tao mieritsetosika ny sabotsy alina teo. Atreto olona folo no voasambotra sy anaovana famotorana ary mbola mitohy ny fanadidina manodidina n'io raharaha io. Io na saina. Tafakatra folo ireo atao famotorana tamin'ny fanafiana ny tombony zandarmeria teny mieritsetosika ny sabotsy 20 desambra teo. Mitohy kosa ny fanadihadiana ny amin'ny nafaty andrendrena Saint Jean-Paul Olivier na Iliva kely izay voarory tamin'ny fanafiana tran'olon-tsotra ny herinandro lasa teo ihany. Dia amin'ny fahatonga trano ny gendarme zany dia hita le olona dia natao ny fanenjehana sy ny fombafomba tokony hisamborana azy dia nitsoaka le olona zany dia natao ny fanenjehana rehetra dia amin'ny le toerana moa zany misy tamboho dia niakatra tambony tamboho dia saoty dia nitsambikina teo dia nienjera dia nidona tamin'ny tany ny lohany dia avy eo zany nentina tany amin'ny hôpitaly dia tany amin'ny hôpitaly izy no namony ainy. Araky ny contrôle na ny fisafonana tao dia tsy misy fitifirana tao anatin'ny resaky. Ankoatra ny fanafiana trano izay nahatonga ny fisamborana, nisy anton-javatra hafa ihany koa anaovana fanadihadiana lalina amin'izao fotoana izao momba ity raharaha ity. Mijery tatra tamin'ny gazety anankiray, televizion anankiray dia misy miteny hoe io olona io dia niady taman'olona dia le fampanaraka fa tsy fampitora dia nitory an'ireo le anankiray dia tonga ny zandary sambotra anazy ireo dia nandositra izy. Dia efa voasambotra izy mbola vonoana misy vavolombelona ozy izy le olona. Misy hoe nitsahana zany hoe nanao herisitra tsy ara-dranana zany le gendarme. Mbola mandeha fanadihadiana ho amin'izay. Tsy aivona ny 20 desambra teo tokony tamin'ny ray ora maraina nisy fanafiana tran'olon-tsotra tao Imeritsiatosika. Nanao fikarohana ny mpitandro filaminana ka hita ny jiolahy iray ny andro ny sabotsy 20 desambra io ihany. Nitsoaka nefa ity farany ka nienjehana ary nianjeraka vomafy ny lohany. Tsy tana ny ainy rehefa nentina teny amin'ny hôpitaly. Nisy feo iray ihany koa niparitaka tany an-toerana tamin'ny fotoana io fa maty notifirin'ny zandary Iliva kely sy ny hoe daroka sy vono no nahazo azy nahatonga ny fahafatesany. Ireo tranga roa farany ireo izay nielina nerana ny tanàna sy tamin'ny tambazotra Antsirasera ka nahatonga ny fitangoronan'olona maro nanoloana ny tombony zandarmeria tao Imeritsiatosika ny afara tamin'ny fanafiana ny toby.
nisy ny tifidandra sy ny bomba mandatsa-dranomaso nampiasaina tamin'izany nanaparitahana ireo olona nitangorona. Rehefa voafeny toedra raha, zandary telo no fantatra fa naratra raha nitatitra voaray, potika ny tambony itoby, nahitana faharavana 500 ny birao, moto misy 5 ihany koa no kilany afo vokatra izay fanafiana toby izay. Mitohy ankehitriny ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity sy ny fikarohana ireo jolana nafika hatranon'olon-tsotra. Eo ihany koa ireo nanentana tamin'ny fanafiana ny tobin'ny zandarmaria ary ireo nanafika sy nanimba ny fitaovana sy fotodrafitrasa. Mifanirandalana amin'izay ihany koa ny amin'ny mety ofisian'ny herisetra sy fandikan-dalàna nataon'ireo zandary nandritra izany. Isan'ny vaovao misongadina ihany koa dia tokony hiompanana ny famoronana asa ny fanarenana ny toe-karena eto Madagasikara mahalohana izao krizy nateraky ny Covid-19 izao. Isan'ny sehatra mila fanohanana ny fambolena sy ny fiompiana ho ny Organisation Internationale du Travail. Miantarandrianay. Mahery ny 5 tapitrisa ny asa mety ho very maneran-tany noho ny Covid-19 araiky ny antotanisana avoaka ny OIT na ny Organisation Internationale du Travail. Eto Madagasikara, raha nitatitra navoaka ny ODBM na ny Economic Development Board of Madagascar, goavana ny fiatraikan'ny Covid-19 io, mahery ny R100 ohatra ny very asa raha toka ny asa tamina orinasa tany aloha. Nitatra avy amin'ny banky iraisam-pirenena farany ihany koa dia maneho fa niakatra 7.7% ny tany fahantrany eto amin'ny nosy raha toka 4.3% izany ny taona lasa. Comme vous le savez, dans le cadre de la Covid, manoloana ny fisian'ny Covid-19, sehatra maro no voakasiky ny krizy. Raha toka krizy ara-pahasalamana ny Covid-19 tamin'ny voalohany, hita fa lasa krizy ara-toe-karena sosialy zany ankehitriny, satria olona manjatony sy aman'arivo no very asa vokatra ity krizy ity, na izy ireo very asa na manana asa saingy niena be ny fidiram-bolany. moins encore, le revenu global est réduit. Miainga amin'ny famoronana asa no ahafahana manarina ny toe-karena hoy ny solotena maharitry ny OIT eto Madagasikara. Sehatra tokony ho tohanana ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana. Madagascar représente une bonne proportion de l'emploi. Ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana dia maneho manodidina ny 900 ny asa eto Madagasikara. Na maro aza nefa io io, ity sehatra ity no vitsolona matianina indrindra amin'izany. Ilaina araka izany ny fanohanana amin'ny lafiny rehetra ny fambolena sy ny fiompiana mba ahafahana mamorona asa amin'ny alalany. Ny famoronana asa izay efa fantatrareo fa laharam-pamehana amin'ny governemanta malagasy anatin'ny politika ankapobeny fanjakana, fa ihany koa miditra tanteraka amin'ny drafitrasanay eto Madagasikara izay antsoina hoe programme par pays pour la promotion du travail décent na ny PPTD. D'intervention à Madagascar, ce que nous appelons le programme pays pour le travail décent. Tsy ivona raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena trany, mahery ny iray faingo efatra tapitrisa ny olona tafalatsaka tanteraka amin'ny fahantrana tamin'ity taona 2020 ity manerana ny nosy noho ny krizy ara-toe-karena nateraky ny Covid-19. Nahitana tranga tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny distrikan'ny Betroka amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana azo nidina ifotony tany amin'ny distrikan'ny Tsiombe sy Betroka ny ministry ny fiarovam-pirenena amin'ny tompona andraikitry ny kere azy any amin'ny faritra atsimon'ny alarana efazao. Nahitana tranga tsy fanjarian-tsakafo na mosary any amin'ny distrikan'ny Betroka amin'izao raha ny fanazavana ny solombavambahoaka any an-toerany. Ka nanairan ny fitondram-panjakana mba hijery fotony ny zava-misy. Nijery ny toetra raha misy any an-toerana ny ministry ny fiarovam-pirenena ary nidinika ny tokony atao. Voaresaka nandritra izany ny tsy fampihitsakafo sy ny fandriampahalemana ary ny olana mahakasika ny fifindra-monina ateraky io tranga io. Nojerena manokana tamin'izany ny fanamafisana ny fandriampahalemana maharitra ary ny fandraisana andraikitra amin'izany mosary izany. Ihany koa miaraka amin'ny ONG dia laza ihany koa fa misy trangana kere aty mosary moa filazandareo azy aty manodidina ny Betroka ary manomboka manahira-tsaina ny ireo tompon'andraikitra eto an-toerana ary misy antson'izay indrindra dia tsy misalasala zay avy hatrany dia nakatia Betroka fa bidinika amin'izy ireo mieno ny tarainan'izy ireo ary mijery ihany koa ahoana ny fomba namafisana ny fandriampahalemana sy ny fandraisana andraikitra amin'izany fianjadiany mosary amina toerana vitsivitsy zay nambaran'izy ireo tany. Eto moa dia makasitraka an'izy ireo satria misy tokoa zany fahaizana miara-miasa
ary firaisan-kina amin'ireo tompon'andraikitra samihafa. Isan'ny nametrahana ny fandrindrana ny ady amin'ny Kery ny tao Tsiombe ka olona miisa 10 no nisitraka sakafo mafana tany an-toerana nandritra ny fandalovan'ny minisitry ny fiarovam-pirenena tany an-toerana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nitrangana surtension ny herinaratra tetsy amin'ny ambodin'ny sotry ny sabotsy teo izay niteraka fahasimban'ny fitaovana maro tamin'ny tokantrano maro hatreto. Manontany tena ireo mpanjifa amin'ny tokony ataon'izy ireo raha misy na tsy ny fanondrenana ataon'ny Jirama. Michela Ranarjon. Eto ambodin'ny sotry ny sabotsy teo nisy surtension ny herinaratra teo amin'ny 10 minitra teo ary niteraka fahasimban'ny fitaovana maro tamin'ny tokantrano maromaro. Hatramin'ny androany tsy mbola miverina miloana ny famatsiana herinaratra ety an-toerana. Ety ambodin'ny sotry zany ety dia nisy ato misy poto dia nitselatselatra be ilay poto dia tonga dia nilatsaka be aloha ilay jiro dia avy eo nampiasa brochine zay dia mirehitra be ilay résistance. Fa ilay brochine ireo zany tsy may fa ny radio sy ny ampoule ny may roa tamin'ny sabotsy tamin'ny telo. Dia ilay izy ny anty Jirama zay dia vetivety ihany dia tonga ilay Jirama. Tsy dia taloha izy nilatsaka be fa teo izy efa normal foana. Fa zao ilay tamin'izy tapaka iny sy fil ny rehetra tatsy ihany zay nampiakatra be ilay tension. Atkana simba daholo télé radio frigidaire angamba fa ny anay tsy nisy. Matetika be mihitsy. Matetika tapaka foana. Matetika amin'ny alina maraina vao mifoha ohatran'izay. Atoandro. Zay fotsiny ilay soloina ilay ampoule may dia izay. Fa ny olona any ambadika any tsy fantatra na eny amin'ny Jirama izy teo zao ilay Jirama fa tsy niteny hoe an'olona zavatra simba na ohatran'izay. Toy ihany koa ireo mponina izay nahavita nanala ny prizin'ireo fitaovana mandeha amin'ny herinaratra. Ireto fariny izay mbola miahy ihany amin'ny mbola hiverenan'izany hatramin'izao ary lasa matahotra na ny hampiasa fitaovana mandeha amin'ny herinaratra aza. Misy kosa ireo tokantrano nanaovana fanadihadiana nanaiky ny tantarany zava-nitranga saingy tsy nanaiky ny seutare, frigo, solosaina, subwoofer ampahany tamin'ireo fitaovana simba tao amin'izy ireo raha ny fanazavana. Hatreto, manontany teny ireo mponina amin'ny tokony ataon'izy ireo raha misy na tsy fanonerina ataon'ny Jirama. Raha nanontany Jirama kosa ny mpanao gazety dia tsy nisy nanome fanazavana mazava. Tsy fantatra arak'izany mikasika izay na hanonitra na ihany koa vita amin'izao fotsiny ihany ny fahasimban'ny fitaovana rano nambaran'ireo mponina. Andrasana ny fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny Jirama. Tontolon'ny fitaterana kosa indray dia vitsy sisany toerana ho an'ireo fiara iangy ho any amin'ny faritra manomboka Rampitso. Feno avokoa ny toerana indrindra ho an'ny zotra izay mampitohy an'ny Mahajanga sy Toamasina. Mpandeha maro arak'izany no efa miverimpotsy nanomboka Anjoany. Yves Richard. Efa saika feno hatramin'ny 70 isanjato avokoa ny toerana ho an'ireo fiara iangy ho any amin'ny faritra manomboka Rampitso. Herinandro mialoha no efa nanaova ny ankamaroan'ny mpandeha ny famandrihan'ny toerana. Indrindra ho an'ny zotra mampitohy an'ny Mahajanga sy Toamasina araka ny fanadihadiana natao tetsy amin'ny tobim-piantsonana Maki Andotapenaka. Mpandeha maro arak'izany no efa averimpotsy nanomboka Androany. Averina fotsiny hitanareo mihitsy efa le tômôbila manko tsy maharaka dia manahirana dia mandangy amin'ilay voyageur hoe misy place nefa be tsisy. Mety hoe misy tômôbila vao tonga avy any Mahajanga manao aller retour ngamba no afaka mitondra azy. Izay no afaka misy place sisa. Efa nananika ny 520 hatramin'ny 30 ankilan'ny fiara iangy ho an'ny kooperativa goavana iny an-toerana. Tsy ampiatrany izay raha ny zava-misy noho ny amaroan'olona mifamezivezy. Maro amin'ny mpandeha arak'izany no taraiky eto Antananarivo mandritra ny fety noho ny antony maro isan'izany ny fanapa-kevitry ny mpamily. Ho any anahy manokana zao raha miala eto izy farany taona dia mety tsy tafody hanao fitatia-vady aman-jana intsony izy. Dia mbola tsy sa manapaka mihitsy amin'izao. Arakaraka raha ohatra ilay olona mody any zany, ny sofera mody any dia mandeha. Fa raha sofera mijanona eto tsy mandeha fetika. Amin'ny le 31 tianao tenenina mety tsisy mety tsisy. Tsy nizotra mampitohy an'ny Toamasina sy Mahajanga samiriry. Mitovitovy amin'izay avokoa ny zava-misy ho an'ireo zotra nasionaly rehetra. Voakasika izay ihany koa ny zotra regionaly indrindra ny mihazo any Antsirabe. Amin'izao ankatoko ny fetin'ny farantaona sy ny fitsenana ny taom-baovao izao. Diso kosa ny fomiery mahakasika ny fahasimban'ny asa ao amin'ny boulevard Tsimilao noho ny fandalovan'ny rivodoza Salanina.
namoaka fampitambavao mahakasika izany teo anivon'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa zava-veta amin'ity androany ity. Namafisin'izy ireo fa miroso hatrany ny fanamboarana ny lalana vaovao izay manamorona ny sisin-dranomasina eo amin'ny boulevard Ratsimilao. Eo amin'ny dingany Ramblay izao ny orinasa manao ny asa. Taoriana ny fitsiriana natao kosa dia hita fa tsy nisy fahasimbana ny lalana efa vita. Tonga tao fotoanany dokavarotra isika melohany idirantsika ny tapany faharoany vaovao rehefa avy eo. Vous et M-Voul pour faire sourire. Sourire pour faire plaisir. Faire plaisir pour se rapprocher. Et prendre soin des autres. M-Voul, plus que du transfert d'argent. M-Voul partage du bonheur. Très belle fête avec M-Voul. M-Voul, simple, immédiat, sécurisé. Ahitra maitso. Tany manan-karena. Fikarakarana ampitiavana ireo omby ary fahaiza-manao malagasy. Ireo ihany no ilain'ny Socolé mba hanomezana anao ny tsara indrindra. Vita avy amin'ny ronono velona, tsara sy matsiro avy eo Antsirabe. Socolé, ny tsiro tena izy. Chocolat Tsar, un goût authentique, un éventail de saveurs. Tsar, un trésor riche et gourmand, issu des précieuses fèves de cacao de Madagascar. Succombez au plaisir infini et profond du chocolat Tsar et de ses arômes intenses. Chocolat Tsar, savourez vos émotions. We love chocolate. Manoloana ny fisokafantsihatra ny fizahantany indray, Madagasikara dia mametraka fepetra ara-pahasalamana entitra mifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena avy amin'ny OMS ho fiarovana mahomby manoloana ny COVID-19. Mba ho antoky ny fivahinianana mahafinaritra sy ampitoniana dia nentanina ampisehatra mahatianina amin'ny fizahantany ametraka fepetra entitra. Ny fampianaran'ireo fiatsika sy fepetra fisorohana mandritra ny fivahinianana dia hitanao amin'ny site madagascar-tourisme.com/protocole d'hygiène. Tonga avy mitsidika ireo zavaboary sy ireo arena ara-kolontsaina misy eto Madagasikara.
ndao iara-entana no anany fizahantany mitsinjo ny fahasalamana tsy dio ihany koa ny bon plan tourisme madagascar.com ahitan'ireo tolotra fialan-tsasatra misy fihenam-bidy marobe. Efa tonga eto amin'ny fivarotana ankehitriny ny entana vaovao marka LG. Entana tena original, fahita lavitra ny OLED révolutionnaire, micro-ondes miaraka amin'ny technologie smart Inventor, réfrigérateur d'or indoor Instabio. Fihenam-bidy sy fanomezana maro no zaraina ho an'izay manjifa rehetra ary maimam-poana ihany koa ny fanaterana. Manjifa ny marka LG, miaraka amin'ny LG, fiainana mora kokoa. Du bon lait, une crème onctueuse. La vie, ça se dévore comme un kiri. Anomboka amin'ny tapany faharoan'ny vaovao indray isika. Ny farana tamin'ny ity androany ity teny akandatra volany fitsarana miaramila ho an'ny distrika Ambohidratrimo. Tsy araka ny eritreretany isan'ny tanora tonga teny amin'ny toerana ka nampikorotana ny fandaminana. Tsy ampy ihany koa ny karatra maitso tamin'ny Ezan Ivrichard. Teny akadin-dravolany namaranana ny fitsarana miaramila ho an'ny distrika Ambohidratrimo tamin'ity taona 20 ity. Raha ny vinavinain'androany no namitana ny fitsarana araka ny tety andro. Tsy araka ny fandaharam-potoana sy ny fandaminana ny zavantranga noho ny amaroan'ny tanora tonga nanomboka tamin'ny enora maraina ka nitarika ny korotana samy hafa. Vitsy ihany koa raha oharina tamin'ireo tanora tonga teny an-toerana ny karatra maitso no eritreretina ho zarainy. Tsy nisy afa-tsy dimanjato zany raha nanodidina ny 3 arivo ireo namaly ny antso. Voateny nalefa eny Andohalo araka izany ny andraisany 570 izy ireo ny karatra maitso, izay saika ilainy ny ankamaroany amin'ny fanomanana ny antota taratasy isan-tokony. Efa maraina be ny tonga taty, dia nefa ilay izy akisisika be, tsisy filaharana mihitsy dia sakoroka be, tsisy karta tsony ilay karta vao maraina be dia lany. Ity nomenanay dia alaina eny Andohalo indray ilay carte verte. Amin'izay ahafahana maka anazy fotsy fa duré an'ity 3 mois dia aorianan'izay dia tsy afaka maka ilay izy tsony. Dia nefa ilay hanao concours ilaina foana. Dia izay no antony tena nakanisako taty, nefa ilay izy kay tsy nahazo an'ilay izy kory arany fa mbola ilay fiche ity fotsiny. Tsy maintsy ho tohizana hatramin'ny raha ampitso manoloan'izay ny fandraisana ny tanora hitsara miaramila eny an-toerana hoy ny lehibe ny distrika. Raha araka ny tazana teo eo amin'ny 3 arivo olona eo angambany. Donc zany tsy vita ray andro mihitsy zany zavatra zany ary manderaka ihany koa ilay manao zavatra ohatrany hoe ao anatin'ny korontana satria lasa mifanesika be ilay olona dia voatery tsy maintsy toto-saina androany izay vita androany dia rapitso dia vita rapitso zany. Tamin'ny taona lasa zao ny distrikta Ambohidratrimo teo eo amin'ny 1500 teo eo. Amin'ity izy ny efa vita hatramin'izay fotsiny zao no efa manananika ny 4 arivo eo. Raha ny foto-kevitra amin'ny feny fitsarana miaramila. Sivana maro no andalovan'ny tanora lana vavy 7 hatramin'ny 2 taona azona ny karatra maitso. Ny aiky lehibe ny distrika Ambohidratrimo androany fa tsy arak'izay ny fandaminana tamin'ity taona ity ary betsaka ny fanatsarana tsy maintsy atao amin'ny taona ho avy. Misy fiantraikany ratsy amin'ny lafiny maro ny faloton'ny ranomasina raha ny fanazavana azo. Potika ny arena voajanahary ambanin'ny ranomasina vokatry ny famaroany ireo fako, indrindra fa ny plastika. Abraham Randriamanana.
Isan'ireo miteraka ny fahaloton'ny ranomasina eto Madagasikara ny tsy fahavizana ny loto manerana ireo tanan-dehibe raha nambaran'ny tompon'andraikitra. 20 isanjaton'ireo loto hita anatin'ny ranomasina dia avy aty an-tanety avokoa raha ny fanazavana. Raha nantontanisa ny taona 2014 na tratratra amin'ny 2 hetsy taona ny fako novokarina manerana ny nosy. Amin'ny ankapobeny, ny fako plastika no isany hita amin'izany. Mampisy fiantraikany mivantana amin'ny lafiny maha-olona sy ny ara-ekônomika ny fahaloton'ny ranomasina raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra. Satria raha vao maloto ny hazan-drano, miasimba ny kalitaony ary mety mankarary. Dia misy koa zany ny ara-ekônomia mazava ho azy satria raha vao maloto ny ranomasina io betsaka ny asa dia tokony handeha dia tokony hoe asa fivelomana voatohitohina noho ny kalitaony. Ka raha vao madio i ranomasina io dia mazava ho azy fa betsaka ny tombony. Raha tsy laza fa miresaka hoe jono, irena koa ny morontsiraka satria raha vao madio dia betsaka ny mpizahatany tonga, betsaka ny zavatra hita ao anatin'ny ranomasina ao salama daholo raha tsy ndresaka ohatra hoe ny vatoara. Ny vatoara ny isan'ny zavatra tena mampiaina ny zavatra anatin'ny ranomasina satria ao no ataontsika hoe iaina ny zavatra rehetrarehetra ao anatin'ny ranomasina na ny madinika na ny vaventy toerana fisakafoana. Zava-dehibe ny fametrahana vahaolana maharitra hisorohana ny fahaloton'ny ranomasina teraky ny fako, indrindra ny fako plastika raha ny fanazavana. Atoato moa zany efa misy mipetaka ny toerana fanaovana reny fanavahana hoe tri resaka fako reny dia misy koa resaka hoe fanodinana na fampiresana ny ray mandeha ny fako dia ny vahaolana manaraka koa zany dia ny fametrahana ny rafitra tena hoe fanaramaso resaka hoe fako, resaka plastika manomboka izy amin'ny fidirana hoe importation ny fanondranana anazy fampidirana eto Madagasikara ohatra na ny akora anaovana plastika firiny voavokatra tika natao inona daholo dia nakaiza raha vao aramaso zany zay ny fomba fampiasana an'izay zany dia vao moramora kokoa zany ny manaraka anazy hoe ary zany ny andehanana mba ahafahany mametra hoe eto zany no anangonana ny resaka fako. Tsy aivina, mahatratratra amin'ny 50 amin'ny 100 tapitrisa taona isan-taona ny fako plastika miparitaka anatin'ny ranomasina manerana izao tontolo izao. Manoloan'izany, anampy amin'ny fanadiovana ny fari-dranomasina manerana izao tontolo izao ny firenena Amerikanina amin'ny alalan'ny famatsiana ireo tetikasa samihafa ho fanenana ny loto an-dranomasina. Resaka fanadiovana izay hatrany dia nandray andraikitra ny aransalana anao angaredona ny fiadidiany tanàna Antananarivo niaraka tamin'ny mponina tamin'ny fanadiovana ny tanàna tamin'ny ity androany ity. Natsangana ny fikambanan'ny mponina manerana ny boriboritany enina. Ionona saina. Nanatanteraka fanentanana ny teo anivon'ny komuna Antananarivo renivohitra ny antso ny mponina hiara-entana anao angaredona amin'ny fanadiovana ny tanàna amin'izao fety izao. Androany, maro ireo tonga namaly ny antso ka nanatanteraka izay fanadiovana fahobe izay nanerana ireo boriboritany enina teto Antananarivo. Natsangana ihany koa ny fikambanan'ny mponina anoho izay fanadiovana izay ary miara-miasa akaiky amin'ny komuna. Le association moa zany tsara-marihana dia miara-miasa mivantana amin'ny komuna nouvelle Antananarivo. Ary le zavatra zany raha atao hoe hijanona fotsiny amin'ny fimenomenomana sy fitaraina ndraiky sika mianak'azy fa tsy fanometanana dia tsy zavatra mividy eto amin'ny tanàna ity. Dia raha ny fitaovana dia samy mitondra ny fitaovana ke tena pelatana ny olona satria tena marisika ny olona amin'ny fanadiovana ny tanàna. Le resaka fanaovana fako rehefa be moa zany efa misy lamina ifampiresahana amin'ny komuna Antananarivo. Dia fitazaina an'ireo vahoaka amin'ny resaka fahadiovana. Dia ny ety fotony izay dia mampianatra an zareo hoe toy izao ny fanao resaka fahadiovana. Ary ity tetikasa ity moa dia rahanay mbola mitohy mandritra ny taona maromaro fa tsy izao ihany. Ny fahitana ny fako miavosa etsero izay mety hiteraka aretina, ny fahatsapana famanana andraikitra eo amin'ny tanàna, izay no isan'andrisika ireo olona anatanteraka ity fanadiovana fahobe ity. Tokony hirosona ihany koa ny fanazaziana ho andreo izay minimandoto ny tanàna raha ny fanazavana. Fa na mahita ary ny olona dia tabataba sady opopaina le olona raha miteny ary za zao nefa niteny olona mivoakatsy amin'ny toeram-pivoahana dia ozy izy hoe ataona eny am-bavanao sa ataona aiza no sina azy mazava ho azy. Ka manentana ny tsirairay mba samy indray andraikitra fa na iza mahita olona manao zavatra tsy mety toka izy iteny ary ny olona tenenina koa
dia tadidina tsara ilay olona dia atorany ny eny amin'ny lehibe ny fokotanina tahaka izany a mba ho saziana fa tsy mety raha tsy misy sazy dia tsy vonika anao. Itony fiara-miasa eo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fikambanan'ny mponina eny amin'ny boriboritany enina raha ny fanazavana hatrany ary ankoatra ny sehatra ny fanadiovana tahaka izao isandraka amin'ny zavatra maro izay fiara-miasa eo amin'ny rontoda izay. Isy ataona dia misy hatrany fitokonana sy korotana ao amin'ny tsenany petite vitesse ho fanatsarana ny fandaminana ny tsena manomboka amin'ny taona 2024 dia niroso tamin'ny latsabato ividianana délégué ny tsena ireo mpivarotra ka eto Andriatsylava. Izy tena raha hitantsika hatramin'izay zany atao fividianana délégué zany dia tsy mbola nisy ohatr'izao raha teto amin'ny tsena petite vitesse manokana fa ny zahana mba natao miavaka ary natao mba na dia ataoko hoe tsy 100% ho ara-dalàna dia mba natao ezahana farany zay mba hoe inona tsy sy ny kolokolo satria zany délégué zany dia manana andraikitra aty anivon-tsena ary ny délégué hatramin'izay dia napetraka foana hoe solotenan'ny mpivarotra dia natao tamin'ny alalan'ny tsangatanana. Araka izany niroso tamin'ny fifidianana izay ho lehibe ny tsena ireo mpivarotra eto amin'ny petite vitesse. Ny tsena izay ahitana vakiparitra misy 20 ka ny 20 tamin'ireo izay ahitana mpivarotra manodidina ny 590 no nandray anjara tamin'ny fifidianana. Aorian'ny fifidianana no ahafantarana ny solotenan'ny mpivarotra hitondra ny etaeta eny anivon'ny commune. Délégué teo aloha zany nijanona ny anaran'ny maha-délégué anazy fa mipetraka izy manomboka izao hoe birao mpivarotra zay zany ny fandamina ny commune anazy amin'izao ka mahatonga izy hoe tena natao le mpivarotra personnel mihitsy ny mandray andraikitra amin'ilay fifidianana dia mba tena hoe solotena mantapa-kevitra anazy zany ny olona fidiana ka matory zany ny olona lany eto dia tena olona ny fidiany mpivarotra ary ara-dalàna. Ireo olona ireo zany ny tena afaka mitondra ny etaeta mpivarotra aty aminay commune ka manomboka eto dia mba tena apetraka mihitsy zany le fitokisan'ny mpivarotra amin'ny mpiasan'ny commune hoe ireo olona ireo ny solotenany aty matory ireo ny fidiny dia laniny any bahoaka ireo olona ireo. Isan'ny nahatonga fifandonana sy tsy fifankahazona teto amin'ny petite vitesse hatr'izay ny fisian'ireo mpivarotra amoron-dalana. Etaetan'ireo mpivarotra izay nandray anjara tamin'ny fifidianana ny isian'ny solotenan'izy ireo mahafeny fandaminana ny tsena sy ny fanisorana ireo mpivarotra amoron-dalana ireo. Tena ilaina tokoa satria raha tafiditra daholo izy ireo dia tsisy tsony ny vezivezeny amin'ny arabe fa ho lalan'ny olona dia ho hita foana fa misy tsena lehibe ato anatin'ny petite vitesse. Raha tsy ivona tsy nandray anjara tamin'ny bazary de Noël ny tsenan'ny petite vitesse tamin'ity taona ity. Ambodin'ny sotro sy Mahamasina no efa natokana ho an'izany. Mahakasika ny toetry ny andro kosa indray dia nivoaka an-dranomasina ny maraina teo ilay rivo-doza Chalanne. Tsy misy intsony atahorana raha ny fanazavan'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro. Faritra vitsivitsy sisa ny mbola ahitana ny filazana fahabetsan'ny rotsakorana Michelarana Arjona. Ny maraina tao no nivoaka an-dranomasina ilay rivo-doza Chalanne, tsy misy intsony ny atahorana saingy faritra vitsivitsy no mbola ahazorana. Zotra manalavitra amin'ny morontsiraka hatrany izy amin'ny hafainganam-pandeha somary mafimafy ihany manodidina ny 17 kilometatra isan'ora eo. Zany hoe tsy dia misy ahina firy zany ny loza mety ho ateraka io rivo-doza io. Fa naizana zany aza ny mpanjono an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefan'ny nosy tokony mbola hitandrina trano na tsy voaka iandrika aloha satria mbola mikorotana be ny toetry ny andro amin'ny faritra ny avaratra andrefan'ny nosy iny. Betsahan'ny rotsakorana ho an'ny distrikan'ny Besalampy, Maintirano, Antsalova ary Aibelo sy Tsiobina. Raha ny fanampanazavana avy amin'ny BNGRC tsy niteraka fahavoazana firy ny fandalovan'ny rivo-doza fa kosa ny olana netiny dia niteraka fiakaran'ny rano 20 hatramin'ny 30 centimetatra tao Toamasina. Tsy misy ny trabona fa ny évacuation préventive na ny famindrana ireo olona izay mipetraka amin'ny toerana ahina itera-doza no efa natao mialoha ho an'ny mponina tao amin'ny commune Ambohijafy Toamasina voalohany. Rehefa mitsika kosa ny rano dia heverina any amin'ny toerana misy azy ireo olona voakasika ireo. Etsy ankilany amin'ny ankapobeny hiverina ho maina ny andro ao anatin'ny 3 andro manaraka. Tsy misy ihany koa hatreto ny rivo-doza manan-tanina sy mety ahina hakasika ny Madagasikara. Vinan'ny herinandro indray zany no lazaina dia
somary miparitaka kely ny orana miparitaka amin'iny avaratra andrefanosiny ny tendro ny avaratra atsinanana ny afovoany atsinanana ary ny atsimo atsinanana ho an'ny aty amin'ny faritra anatiny dia somary mahalana izay fisian'ny rotsakorana izay siganina manokana ny andron'ny faran'ny taona raha aty amin'ny faritra Analamanga dia maina ny andro amin'ny akapobeany fa ny voalohan'ny taona no isy orana zany ny takariva fa ny maraina ny tontolon'ny andro maraina zany mbola maina be ny andro afaka mifety somatsara. Arak'izany raha ho an'ny faritra Analamanga manokana vinavinaina tsisy ny orana ny aliny 1 Desambra sy ny andro ny 2 Janoary 2024. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia ho fanamafisana ny tontolon'ny fanabeazana eo anivon'ny sekoly tsy miankina eto Madagasikara dia niatrika fiofanana mandritry ny 3 andro ireo tompon'andraikitra sy mpanabe mivondrona ao anatin'ny Direction nationale de l'enseignement privé de Madagascar. Iompona amin'ny misimisy kokoa amin'ny fanamafisana ny fahaiza-manao izany raha ny fanazavana azo Henri Florent. Ankoatra ny lafin'ny ara-toekarena sy ny ara-tsosialy, namela takaitra teo anivon'ny setry ny fanabeazana ihany koa ny fiparitahan'ny valinaretina COVID-19 teto amintsika raha ny fanazavana ireo mpanabe. Fiantraikan'ny goavana izay mifototra amin'ny fampandehanan-draharaha sy ny fanamafisana ny fahaizan'ireo mpianatra raha ny nambaran'ireo mpanabe hatrany. Miatrika fiofanan'izy ireo amin'izao fotoana izao mba hampitombo ny fahalalana sy ny fahaiza-manao. Ny rahantsika nalala fa nisy ny fiboana tamin'ny taom-pianarana 2024 sy 2025 teo. Iny fiboana iny dia tena nahitana voka-dratsy be teo amin'ny tale-pianarana tsy miankina na ny fanjakana ihany koa fa tsy miankina andresanay bebe kokoa angambany. Teo amin'ny fifandraisana tamin'ny ray aman-dreny, teo amin'ny mpianatra indrindra ary na mpanabe arany ny kely hay adino amin'ny mpianatra. Na ireo fa fahazarana tsara ny rahana tamin'ny mpampianatra tany am-pianarana ary dia adino. Dia ny antom-pisiny izao 3 andro izao tompoko dia fiofanana indrindra amerenana indray le traikefa hanamafisana ny traikefa mba hifanojo amin'ny filan'ny fivoarana entin'ny firenena amin'ny PSE enti mampianatra hiatrika indray ty taom-pianarana vaovao ity. Ankoatra ny mpanabe, isy ihany koa aorian'izao fionana izao ny fionana amin'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra raha ny fanazavana trany. Tena marina ny teninao voalohany aloha ny fiara-miasa amin'ny sekoly tsy miankina dia tafiditra ao anatin'le partenariat privé public na fiara-miasa amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina. Fa ny fampianarana tsy miankina ihany koa dia tena tsy afa-miala amin'ny ray aman-dreny. Ny anio rapitsa ravakapitsa aloha dia natokana ho an'ny mpanabe sy ny tale sy ny tompona andraikitra tsirairay amin'ny sekoly ao anaty fikambanana. Avy eo zahay miaraka amin'ny traikefa ratovina eto paritaka eny amin'ny misy anay dia zahay indray no andray an-tanana andray aman-dreny sy ny zaza ao amin'ny sekoly misy anay. Nanomboka androany ary aritra 3 andro ny fampiofanana ho an'ireo tompon'andraikitra ny sekoly tsy miankina sy ireto mpanabe ireto izay iarahana amin'ireo mpikambana ao anatin'ny Direction nationale de l'enseignement privé de Madagascar. Ankoatra izay, iompana amin'ny lafin'ny fitantanana ny sekoly izay isan'ny miteraka olona eto amintsika ihany koa ity fampiofanana ity. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia any Arabia Saoudite mety hivoaka ny fonjan'ny volana Martsa 2024 avy izao ilay mpitolona iray ho an'ny zony vehivavy any an-toerana. Ny taona 2024 no nahiditra amponja izy io. Izany tolona nataon'ny fahafahan'ny vehivavy hitondra fiara fianantena. Loujain Al-Atloul, 30 taona nahiditra ponja ny taona 2024. Ity vehivavy saodiana ity izay nitolona tanatin'ny fotoana maharitra ho fisitrahan'ny vehivavy zony any Arabia Saodita. Herinandro vitsivitsy mialohan'ny fanovana napetraka tany an-toerana no nisamborana azy ny volana May 2024. Zony vehivavy hitondra fiarakodia any an-toerana no votoatin'ny tolona nataony.
Ny volana lasa teo nafindra ary lasa ireo misana ny raharaha momba ny fampiororona no nandray an-tanana ny raharaha mikasikazy. Amin'izao fotoana izao voaroroy honany miango-baovao tsy azo avoaka ny tenany. Raha nambaran'ny fianakaviany anefa tsy mitombony io ary entina nasoketana azy izany. 5 taona sy 9 volana hatranomaizina ny sazy niatra taminy ary raha ny nambaran'ny mpahay lalàna iray ny volana martsa 2024 izao no tokony hivoaka ny fonjy izy. Nisy nanatotosa fihetsika tsy aina ho famitsorana azy ankilan'ireo fianakaviany sy ireo mpitolona sasany any Arabia Saodita. dia iny maresaka iraisam-pireneny manakatona vaovao tamin'ity andro ary andeha angasanao nanaraka izany soava tsara tolto. Nividiana entana mihoatra ny 3 hetsy ariary fa mety ao anatin'ireo 10 tsara vita namazy loky ianao. Ny 24 desambra amin'ny 12 atoandro ny fisarianao amin'ny page Facebook. Ary surprise ho an'ny ankizy avy amin'ny dadabe noelany amin'ny magazay. Dia ho toanantsika ireo kambodin'ny association ACAM amin'ny fanomezana kilalao sy akanjo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavao. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.